Miarabanareo moa zany atao anatin'ity tokantrano ity mitarika air tafita no mandroso atao anatin'ny tokantranonareo amin'izao fotoana izao dia manonona ny fiadanana amin'i Jesosy Kristy Tompo ao amin'izao tokantrano izao ny tenako moa zany izay ao anatin'ny tarika air tafita. Ny tarika air tafita moa dia be dia be ny nantany zany hoe iza zany ny tarika air tafita zany. Dia misy fiangonana mihitsy nefa naliana dia hoe mbala avao ilay tarika air tafita dia tsy maninona fa ho alavaiko eto ilay izy fa tsy asiako safara intsony fa ny tarika air tafita zany ny air aloha voalohany indrindra dia io dia miainga amin'ilay nom malagasy izy io, ny anarantsika malagasy dia miaraka miainga amin'ny aérophone dia eo koa ilay hoe nom chrétien zany hoe maha kristiana teny zany dia misy izay anarana zay hoe rahalahy na ranabavy. Dia eo zany hoe raha nom zany izy ohatra hoe anarana dia natao hoe razafy mahatratra tafita. Fa raha ohatra kosa zany nom chrétien indray izy dia rahalahy tafita fa na foa izy hoe air tafita. Zay zany ny tarika air tafita moa zany ny tarika air tafita dia faly indrindra tompoko satria no tahiny fanamasina ka afaka namoaka izao karazana ataoko hoe album izao. Ity album ity dia mitondra amin'ny lohateny manao hoe any an-danitra any. Ny tanjontsika rehefa na dia any an-danitra, tsy hoe tamin'ity zao tontolo zao ity ihany ny tanjony fa any an-danitra. Ekeko milliardaire be ianao, ekeko mpanan-karena be ianao, ekeko fa manana tompo ianao, fa zay fa tsy eto akory ny fiainana fa any an-danitra ny tena fiainana, any an-danitra ny tena fiainana. Ka noho izany dia zao jifao tia album tia izay misy hira valo eo anatiny. Voalohany indrindra any an-danitra any, araka teo ka any an-danitra any an-danitra any no fiainana any an-danitra any. Koa ny fiainana tsara indrindra, ny fiainana tsara indrindra dia hitantarako manokana zany fiainana tsara indrindra zany hoe tsy misy fiainana tsara afa-tsy ny ao amin'ny Jesosy Kristy irery any. Zay le dika hoe fiainana tsara indrindra, fiainanao amin'ny Kristy tena tsara ao, tonga lafatra ao, mahafinaritra ao. Le any an-danitra any teo amin'ny gadona tena mihetsiketsika tsara, tena afaka hifalitsika atao anatin'izao tokantrano izao. Ny fiainana tsara indrindra koa dia tena mbola migadona mihetsiketsika koa zay izy io. Faharoa manarak'izay dia ny aza miafiafy. Isika rehavana amin'izao fiainana maha-kristiana zao isika tsy tokony miafiafy zany, aza miafiafy mihitsy ny fiainana. Zay mahatonga ty ity aza miafiafy ianao, mbola migadona tena mihetsiketsika, gadona avy any atsimo any amin'ny faritra atsimo any satria tsika malagasy manan-karena amin'ny hira izany. Faharoa manarak'izay fiadanan'ny tompo tena mampitsijaka atsika rehetrarehetra, tena mampitsijaka atsika io ary tena hoe afaka tena ifaliana migadona avy any avaratra indray izy io avy any amin'ny faritra Degoimo zany satria ny tena zay tao mba mipetrapetraka tany amin'ny faritra Nosberville iny ihany taloha ao antsika zay tena Nosberville ka mandray izao zany efa tatita any tarika air tafita. Fa tena manarak'izay dia ny zanak'Andriamanitra. Ozy izy ny tena Andriamanitra zetra ny ray azy dia nomena hery ho tonga zanak'Andriamanitra dia zay neniny anarany. Ka ianao io zanak'Andriamanitra io dia ianao mihitsy nanaovako an'ity ity zanak'Andriamanitra amin'ny gadona zay tena ataontsika hoe urbaine zany izy gadona tanora be le izy. Fa ny fahaenina dia ny andao hivavaka. Andao hivavaka tsisy vahaolana afa-tsy mivavaka rehavana za tena miteny anao zany mivavaha. Ary rehefa mivavaka ianao manana firaisan'Andriamanitra dia ny ten'Andriamanitra hoe mifankazara amin'ny tsy toy ianao dia adana fa izany no hahatongava ny soa aminao. Ka noho izany dia zao vavaka nato izao ny fiainako ary vavaka. Za tena miteny mihitsy ny amin'ny fiafaran'ity album ity moa rehefa avy eo tena mitiany dia ny fafito fiainako taloha ho atsika zay tena tao zany mankafy an'ireny hira slow rehetrarehetra reny fiainako taloha tena ho anao tokoa ty zavatra fiainako taloha ity mitantara ny fiainako taloha izany. Ao koa ny rehefa sandratra hoy tena ny hira tenenina hoe rehefa sandratra Andriamanitra dia miseho ny voninahitra. Ka noho izany dia miteny aminao hoe asandrato Andriamanitra, fa rehefa sandratra Andriamanitra dia hitanao fa iseho tokoa io voninahitra Andriamanitra eo amin'ny fiainanao izany. Itsodrano n'ity tokantrano ity amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo ny fanamasina ny hitan'izao tokantrano zao ny fanamasina ny oman'izao tokantrano zao ary ny fanamasina ny anatanteraka ny fanirinao rehetrarehetra. Ninonino zany manomboka izao dia ho tanterahan'ny tompo ny fanirinao na inonino. Ho an'Andriamanitra renany ny voninahitra mandrakizay. Amen.